Mafy ary tsy takona fenina intsony ny zavatra iainan'ny malagasy amin'izao fotoana izao satria raikitra ny grevy izay hita fa manerana ny nosy izany grevy izany amin'izao fotoana izao. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakaina amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo izay efa nahita isan'andro. Tsy ampy-andrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Ny tonga tsy miaraba hono namantezitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity tenako amin'ity androandroany ity araka n'izay efa natsiboko zay dia ny mahakasika ny toetra raha mafana amin'izao fotoana izao no tena iompanantsika ato anatin'ity vidéo ity. Mipetraka ihany mantsy ny fanontaniana amin'ilay hoe iza tokoa no diso ny mpitondra fanjakana ve sa ny vahoaka manoloana ny zavamisy ao Madagasikara ao amin'izao ankehitriny izao. Raha ny zavamisy izay isan'ny nampitroatra ny vahoaka mantsy ao Madagasikara ao raha ny feo mandeha araky ny fitarenan'ny vahoaka hatrany dia ny tsy fahaizany ireo fitondram-panjakana mametraky ny laharam-pahamehana izay mitsinjo ny maharary ny vahoaka ka izay indrindra no nahatonga an'ireo vahoaka lasa nitroatra ny farany satria efa ela ny andry ary efa ela ihany koa no nieretan'izy ireo an'izay hirifiriny fangejana tao anatin'ny fahasahiranana lalina izay. Tsy vitan'ny fiainam-bahoaka efa tsy zarizary dia mbola miampy tsy fandrimpahalemana isan-karazany eo ihany koa ity fatin-jiro lava sy ny tsy fahampiny rano izay hita manerana ny nosy ity. Lasalasa ihany mantsy ny saina raha mandinika ny situation izay misy any Madagasikara sy iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao ankehitriny izao satria maro ny zavatra izay azo avadika vola ao Madagasikara ao mba hamahana ny olany rehetra ary ihany koa mba hoentina hampivoarana ny firenena. Tsy ilaza isika afa-tsy ireo harena marobe izay nanan'ny Madagasikara izay tokony ho an'ny vahoaka malagasy moa izany ny tombontsoa amin'izy ireny. Toy ny volamena, safira, bois de rose sy ny maro hafa dia harem-pirenena avokoa ireny rehetra ireny. Ao ihany koa ny vanilla, ny cacao, ny girofle sy ny maro hafa izay isan'ny mampidibola ho an'ny Madagasikara ihany koa raha toa ka tena arahana antsakany sy andavany ny fikarakarana sy ny fanondranana azy ireny. Lasa tompony maniry ny haty ny araka izany ny malagasy amin'izao fotoana izao ary mangitaheta eo ambonin'ny lakana ka mahantra eo ambonin'ny harena. Lasa ireo vahiny izay mpandraharaha any an-toerana any no tena misitraka sy migalabona amin'izay harembe izay tokony ho an'ny tombotsoan'ny malagasy rehetra izay. Rehefa ny vahoaka madinika no mba mitrandraka sy mba mitrongy vahoamana ao anatin'izay fitadiavana izay hoanina androany izay dia indro avetrany fa tonga ny mpitandro ny filaminana misambotra sy managadra azy ireny. Nefa tadidio fa misy ireo izay lazaina fa gros poisson nefa manondrana sy mitrandraka ihany fa tsy mbola tratra mihitsy mandraky teny androany. Asiantsika jeritotoka ihany koa ny mahakasika anireny volamena izay maromaro kilao tratra tany ampitandranomasina ireny izay tena isan'ny nalaza be moa izany rehetra izany. Eo ihany koa ireo harem-pirenena toy ny varika sy sokatra izay tratra any amin'ny firenenen-kafa ihany koa. Teo ihany koa ireo volamena izay nivadika via teny amin'ny ministera. Tena maro ny fahagagana izay niseho tato anatin'ny 5 taona izay fa dia mangany fotsiny ny vahoaka malagasy eo anatrehan'izany rehetra izany. Ny safidiny nangina foana ny vahoaka teo anatrehan'izany rehetra izany na dia efa tsapa aza fa tsy tena laharam-pahamehana tamin'ny fitondram-panjakana izay maharary ny vahoaka izay. Ary mbola porofin'izany ihany koa ny fananganana ny teleferika izay tsy dia ahitany vahoaka rehetra tombony akory nefa dia nandaniana volabe tsy toko tsy firohana izany fanamboarana teleferika izany. Teo ihany koa ny kianjan'ny Barea izay nandaniana volabe amina tapitrisa maro izay tena isan'ny nandany vola ihany koa. Nanana vola ny fitondram-panjakana hanamboarana an'ireo fotodrafitrasa izay tena mandany vola be ireo nefa tsy nanana vola hanamboarana izay fotodrafitrasa mba hamahana ny olany delestazy sy ny olany rano indrindra fa amin'ireo tanàn-dehibe. Ka mahagaga ihany izay fandraisana andraikitra izay manoloana an'izay hoe ny fanavahana ny laharam-pahamehana izay maharary ny vahoaka sy ireo izay azo lazaina fa tsy dia laharam-pahamehana loatra raha toa ka ny maharary ny vahoaka sy ny sosialim-bahoaka izay no tena ny matimatesin'ireo mpitondra fanjakana tao anatin'izay fitondran'izy ireo izay. Ka teo indrindra no nahatonga ny vahoaka izay nitroatra farak' izay mafia satria tezitra ny vahoaka ary mahatsapa fa natao antsiramby n'ireo vahoaka marobe ireo ka izay no nahatonga azy ireo nanapa-kevitra ny hidina an-dalambe
faombe hanao an'izay fitakina izay nefa dia mbola raikitra ihany ny sakantsakana izay nataon'ny filaminana azy ireo tao anatin'izay fangatahana ampilaminana izay ka nanomboka teo dia raikitra ny rombo ary raikitra ny fifandonana teo ampitandro ny filaminana sy ireo vahoaka izay mitaky ao anatin'izay fanaovana fihetsiketsehana izay voalaza hoe génération Z mo no tena nitarika an'izany ary nampin'ireo olona maro isan-karazany avy eny amin'ny faritra isan-karazany ao Antananarivo renivohitra ao. Maro dia maro ny fanehoan-kevitra izay miparitaka tambazotra-tsirasira ao amin'izao fotoana izao ary isan'ny samy maneho ny heviny avokoa ireo olom-pirenena manoloana an'izay maharary ny vahoaka izay efa tsy tako nafenina tato ato zay na dia efa niaritra tao anatin'ny fotoana maro ary zany vahoaka tao anatin'izay hirifiry sy fangejana izay nianan'izy ireo zay dia amin'izao kosa ny angatahany vahoaka dia izay hoe fametrahampialana ho an'ireo zay tsy navitany andraikiny na ihany koa ireo zay mahatsapa-tena fa tsy navitany ninona tao anatin'izay fepotona fiasan'izy ireo zay. Isan'anetran'ny maro ihany mantsy raha vantany vao nahita sy nandre an'ity namana anankiray izay tena mahery foa amin'ny fitiavan-tanindrazana ity raha naneho ny heviny hatrany. Tsy iza moa izay fa namana namahora ofisialy moa ny anarany ao anaty tambazotra tserasera Facebook ao ka dia naneho ny heviny mazava tsara izy tao anatin'izay zavatra rehetra nitranga izay nahatonga ny fitakina faobe ka nefara amin'izao fifandonana izao. Ndao ane hoarantsika izay resan'izay iza no diso fanontaniana mipetraka voalohany iza no nahatonga nisy an'ny korotana be misy an'ny fahampotena amin'izao de tsotra ny fomba fijeriko mahitsy dia ny tompona ndraiky mpanjakana voalohany no fototra voalohany napisy ny korotana sy fampotehana amin'ny firenetsika amin'izao fotoana izao. Ino no antony mahatonga anahy miteny an'izay? Mahatonga anahy miteny an'izay de zao voalohany isika Madagasikara de nanasonia ny resaka demokrasia, nanasonia eran-tany resaka demokrasia. Tsika nanasonia ny resaky liberté d'expression. Noho izany nareo fitondram-panjakana zany no azo lazaina namboly korotana satria tsy nanaja io zavatra nataontsika Madagasikara sonia io hoe demokrasia, firenena demokrasia tsika manana mila manana fahalalana miteny maneho hevitra ny vahoaka nefa atramizay tsy noajainareo tompona ndraiky mpanjakana sy ny fitondrana io zavatra nataony Madagasikara sonia io. Izay no masaka azonarosy tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsy rovoatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahita isan'andro tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.